Yo! Yeah! Aha! Aha! Ty le masira! Salama tompoko manasa anao anaraka an'ity vavao ty vavao ty nenao Vavao an-tsary, vavao an-tsira, vavao an-kira tsy mitanila Salama tompoko Vaovao tao amin'ny leader fanilo Vaovao hitanay fa tsy hoe zay ny mpitsikilo Fa ty atoko ty zao de mande ila Misy mpikambana na ato fa mitady hitanila Sady mpikambana be fa tsy hoe mpikambana kely Fa reo lohandohany amle tena mamely Lay atoko moa misy fitsipika mifehy Nefa ry zareo minia manapaka kofehy Ny filohan'ny atoko de i Monsieur Jean Max Any amin'ny lohany mihitsy no voakasika Ny sekretera Eric Rabearisoa de anisan'ireo zay voatsoka ihany koa Zay manana finoana ohatran'ny voatsinapy De afaka mamindra tendrombohitra Mila manana izay finoana kely zay mantsy ry pipo reo mpandroaka fako eto andrenivohitra. Maro mivola hoe mijaly ny maregny Aleoko avao maregny toy zay tsy afaky miteny Tsy afaky miteny ny raha tsy mety regny Oa tsy fako regny fa ela te ho regny Nefa tsy ampy ny finiava hangalaka azy iregny Miala tsiny miala fony ro landroantsa mba hiteny Mazava ho azy raha maloto sahinao Raha nadio tontolonao aza agnaly tsy vitanao Inoako fa laly iraisana io ro akanesana Indrisana ny zava-lasy tontolo hahafatesana Fa mipasipasy bôly tsy hita iesy am contrôle CUA ça me va vahoaka tsy ça va Fofo tsy ça va aretsy tsy ça va Ty firenena ty ohatran'ny tokantrano kely Ianareo mpitondra andao atao ray aman-dreny Ny vahoaka no zanaka lay vavy izy ireny Voafafa nareo maloto tsy voafafa lelo Nefa sahala amin'ny tsy mety ihany izany Satria nareo baka efa baka amin'ny vahoaka ihany Nenganareo ho lo teo reo vy mba nahitana Nareo kay midiba toa ny laka ambany tana. Rehefa mainy te ho lany samy mahay hoe fidio Rehefa iny ary fa lany toa tsy mahalala madio Aza lotoina raha masina ny tanindrazana Aza vonoinareo zay f'efa miaritra ady mazana Andrianampoinimerina ny namorona ny tsena Ve ny teny hoe miteraha mamenoa an'Analakely Ka ianao raha sendra miakatra any am ville Dia ze jerena toa mpivarotra dôly ny kil Misy ny mamelatra, misy ny mandendeha Tsy lahy tsy vavy, tsy kely tsy lehibe Tadina soutien hatramin'ny clé USB Elanelanin'ny le Hividy volamena ramose Na akanjo na sakafo na kiraro Ny ambany tsongoloy, ny ambony takaro Rehefa mbola azo amidy eny an-dalana mifangaro Tsy ara-dalàna anefa izay fa mba fantaro Ny commune sahirana rehefa tonga manala Ka satria tsy maintsy ampiharina ny lalàna Ireo mpivarotra kosa tsy mety miala Tsy dia fandikan-dalàna fa fitadiavana drala Nasiana ny toerana voatokana Tsy mety makany ireo fa naleo no nitokona Io raha vao avadika hoe didin'ny bemokona Dia mety hiafara amin'ilay totohondry mivokona Le fitiavan-tena aloha idio any ivelany Fa iaraha-manana ity tany fonenana Ka tokony mba hanara-dalàna koa ny lehibeny Raha tsy hay madinika tsy hita izay alehany Fantaro ry mpivarotra fa iny lalana iny Dia ho an'ny mpandeha tongotra sy ho an'ireo mpamily Lasanareo daholo dia voatery izay hivily Nadio anie zany renivohitra fahiny Ianareo mpitondra ihany koa mazava ho azy Fantatrareo ve zao ny taux de chômage Mahavita mamorona asa ve nareo mba ho azy Andoavana écolage raha tsy zany voasazy Mila vahaolana hampandroso ny tanàna Mila hentitra ny mpampiantra ny lalàna Mila fantatry le hampiharana azy koa ny lalàna Dia rehefa ara-dalàna tsisy manao hadalàna Lanja miakatra ny fiainana samia mahery Sady tsy manonga l'escalier fa mandeha ascenseur Miakatra daholo ny vidin'entana eny an-tsena Tsy diso anjara amin'izany ny vidin-kena Tsy mifanaraka intsony ny tolotra sy tinady Ny hena efa mihena nefa betsaka mitady Asa izay raha hampandeha ny tsena ny salady Na sanatria ho avy indray ry zareo Bobby mandady Ny ankamaroan'ny hena tonga eto moa dia avy any atsimo Zao ny arrivage efa mitady tsisy tsonina Toa hoe be loatra ny omby miondrana mankany Chine Aza adinona mbola mihinan'omby any tsinona Efa ho iray alina ny kilao an'ny hen'omby Raha mba nandrahona moa ka hoe nitombo ny camion tonga isan'andro ary zao roa andro vao tonga vao may loza fa ny lalana ratsy koa tsisy monga Dia ny opération fahalemana ny balle perdue koa mila asiana fitandremana Ireo patron an'omby hatramin'izay hono tsy manaiky ny handefa omby intsony satria nisy havany taraiky Dia hiakatra koa zany zao ny doka ato aminay ko! Telma, miaraka aminao mandritra ny fiainanao. Développez votre capital humain avec Kentia Formation. Commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Ity misy tanàna iray miaraka amin'ireo mponina ao aminy. Samy miaina malalaka izy ireo ary manatanteraka ny zavatra atao amin'ny fiainana andavanandro afa-tsy ity olona iray ity. Maro ny zavatra tiany atao nefa tsy azony atao. Te ho tody lavitra amin'ny fianarana izy, te hiasa nefa tsy afaka. Sarotra aminy ihany koa ny hahazo fitsaboana ara-dalàna. Sahirana izy na dia ny hivezivezy eto Madagasikara, firenena nahaterahany sy nonenan'ny fianakaviany efa taona maro. Vao mainka moa izany hoe handeha hivoaka any ivelany izany. Ny olany dia satria izy apatride na tsy manan-tsata. Izany hoe tsy misy firenena manasokajy azy ho toy ny terataniny. Tsy afaka manao ireo zavatra fanaontsika amin'ny andavanandro izay heverintsika fa mandeha ho azy izy. Antony mahatonga ny olona ho lasa apatride, ohatra, ny fisian'ny fanavakavahana atao amin'ny vehivavy, izay tsy afaka mampita tsy misy fepetra ny zom-pirenena amin'ny zanany na amin'ny vadiny, na ny fanavakavahana atao amin'ny sokajin'olona sasantsasany noho ny fiaviany na ny finoany. Eo ihany koa ny fanilihana vondron'olona nonina teto Madagasikara efa an-jato taonany, izay tsy nahavita nifandray tamin'ny tany niaviany, nefa koa tsy nahazo ny zom-pirenena malagasy. Mihoatra ny 10 tapitrisa ireo olona apatride maneran-tany, ary Madagasikara koa dia voakasik'izany. Tsy rariny raha amin'izao taonjato faha-21 izao no mbola misy sokajin'olona tsy manan-tsata toy izany. Fotoana izao hitondrantsika vahaolana ho azy ireo. Ah, isaorana Andriamanitra, afaky nedala, niverina ihany ty le zanaka malala zay voakidnapy ka zao navotsotr'ireo mpaka-keriny, nalain'ny polisy ny fipy fa tsy hoe naterina. I Annie moa efa lasana, tena nangirifiry. Soa fa nisy fanantenana nitsiry tao Toamasina ny rano madio ry zareo no nihidy, efa ory volana niainana mangidy. I Arnaud moa zany fa tsy iza akory, azoko an-tsaina ny ray aman-dreny fa tsy natory. Ty tany ty zany tsy lozan-java mahory, mahereza le zandry a, ny tany boribory. Ny 23 décembre ry zareo no nisy naka, enina aloha zany zao no olona tratra. Alefa iza no hanome ohatrinona ndreto gadra, vola sady mahavidy aina no manasitrana ratra. Aka-keriny ankiroa, tompon-trano anankiroa, kalachnikov grenady ihany koa. Mbola maro be le olona nohazomina aloha, ny antony namonoana ny an'i mbola tsy fantatra moa. Ndeha aloha hiresaka apatride ndray, fa ohatran'izao no hitondrantsika an'izay. Zava-dehibe fa aiza mihaino, fa aiza namandray, inona no ahafahana milaza fa gasy ny olona ray. Misy ny milaza hoe gasy sika amin'ny fiteny, nefa firy moa ireo olona gasy ray sy reny tsy mahay mandiso na minia tsy miteny, na ny vatatenanay aza mety anatin'ireny. Ary gasy amin'ny fiakanjo ve manontania tena, na fripy na vaovao avy aiza reo lambe etsena, hitafy lamba anao malabary aza manantena, reo efa zokinjokiny ihany no manao an'ireny. Ary ny volon-koditra ary tsy nisafidiny io fa voajanahary, misy manga misy fotsy misy koa ny zarazara, saika taranaka mpiavitsika raha ara-tantara, k'iza no tena gasy tsara. Ary ny finoana kosa samy manana ny antokony rehefa anatontosa, tsisy iray hoe hitambarana fa za mifampifosa, samy mpindran'izao ihany koa hifampitaky trosa. Ka raha jerena indray ny anarana, raha vao misy raha iza raha iza lava be tsy saro-patarina, ka raha vao hafahafa dia fa tsy mahazo rariny, taraiky eo ry Tsongo Mohamed sy ny tariny. Ary ny sakafo hohanina, tsy gasy ve raha vao tsy mihinam-bary iray vilany, ny pizza, ny paty jaune, ny gâteau hohanina ihany, azo tsaraina amin'ny sakafo ve ny maha-gasy zany? Ary ity tany ipetrahana, nitaiza, nibaby, nampisotro, namahana, zay niara-niaritra teto hatrizay ve azo avahana, hifampitady foana amin'ny ngara fahafahana, dia hitsakitsahana. Ka reo olona zay heverina ho tsy mitovy amintsika ka tsy raisina ho gasy fa hoe avy any ampita dia tsy nomena zo nefa efa ela ihany no hita fa izay no zava-misy faiza miara-miaina sisa. Ny fahasamihafana aza raisiny ho fahalemena sa le fihavanana izahan-tava vao omena. Ny hevitra maro no alasan'ity firenena izay tsy loko iray ihany fa maitso fotsy mena. Raha mahatsapa tena fa malemy ndana manatanja-tena, kianja ilalaovana dia maitso fotsy mena. Rehefa kelikely lasa iraisam-pirenena anao ohatry ny Messi ka baolina volamena. Fanindiminy izao no nibata aty amboara, ny adversaire nefa fantatsika tsara. Tena be vitesse CR7 fa tara, tsy nahalany azy koa na dia nina an'i Neymar. Io moa ny an-dry zareo no antom-pivelomana. Be ny herin'ny tongotra aman-dohany. Baolina moa aiza fa miandry ze hitsofohany. Hampifaly ny mpanohana le bozaka tsofohany. Mila fanampiana firenena ô. Alefaso aim-bola. Antsoantso an'ze miaina. Manaova telma mora. Mila fanampiana firenena ô. Aingana ohatry ny ze. Antsoantso an'ze miaina. Misaotra tompoko ô, misaotra anao. Nanaraka an'ity vavao, ty vavao, ty nenao. Vavao an-tsary, vavao an-tsira, vavao an-kira, tsy mitanila.